Riavana malala mpifaliana azontsika miaona am'izao talata izao. Fotoana izay azontsika mihainy tenin'Andriamanitra indray. Any mafisantsika ny finoantsika fa velona mandrakizay ny tompo satria efa resy ny fahafatesana. Ianareo izay voantson'i Jesosy Kristy manan'Andriamanitra sady voantsony masina, ho aminareo ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Talata 12 aprily 2022 imanjenantsika lohevitra manao hoe velona ny tompo. Andeha riavana idera sy ankalazan'Andriamanitra isika. Jehovah, enao ny alofako. Aoka tsy menatra akory marak'izay aho. Vonjeo amin'ny famarinanao aho. Atongolany amiko ny sofinao, faingana monjy aho. Aoko vatolamiko fiarovana mafy ianao, sy batery fiarovana aminjena aho. Faharambatoko sy batery fiarovana ho ahy ianao, ary noho ny anaranao no hitondranao sy tarehinao ahy. Amen.
mivavaka isika. Ry Tompoandriamanitra io, Andriamanitra azo hitarainana ianao, ka mendrika hoderaina, ary tsisy manakana anao izany no ny herinao sy ny asanao. Mba tsy ary sy mitsinjo ary mamonjy sy miaro anay ianao. Misaotra anao zahay ny amfandaminana ny fiainanay, fa afaka manavoana na hiatrany ianao, ary azony mijoro vavo ny mberinao koa. Midera sy mankalaza anarinao masina zay Tompo, ary manome voninahitra ny anaranao. Ary nefa anatin'izany koa natsiarovanay tena ny amin'ny fahadisoanay. Mifono aminao zahay, mamela ny helikay, mamindraha fo aminay. Fa namasino, midira ty anatinay raha isaino sy andray ny afatra tsara avy amin'ny mofinainy izay. Fa velona mandrakizay ny tomponay. Anaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay, novanay izany mivavaka izany. Amen. Ny finainantsika amin'ny teny ity ravana manala dia hitanao ao amin'ny bokin'ny Salamo. Salamo 220 ny 1 ka hatramin'ny 9. Mivaky toy izao aminaran'i Jesosy. Andriamanitro, nahoana dia mafoy ahy ianao? Lavitra ny famonjenany teny fitarainako. Andriamanitro, miantsy ahy noho ny andro, nefa tsy mamaly ianao, ary noho ny alina, nefa tsy mahita fiononanao. Kanefa masiny ianao, nipetraka eo ambony fiderana Israely. Ianao nitokiny ny razanay, natoky izy ka namonjy azy ianao. Ianao nitarainany ka afaka izy. Ianao nitokiny ka tsy menatra izy. Azy zao dia olotra fa tsy olona, fantatsan'ny olona sy fanevatevam-bahoaka. Izay rehetra mahita dia manaraby ahy, manondro molotra izy sady mifikifina ny do ka manao hoe, ankino amin'i Jehova dia aoka izy hamonjy azy. Eny, aoka izy hanafaka azy, raha makasitraka azy izy. Amen. Ray masino, manamasinana ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ravana malala ho aminao hatrany ny fiadana avy amin'ilay Jesosy Kristy ilay nitsangana tamin'ny maty, fanantenana ho anao. Mofinaina vakina tamintsika teo ry havana Salamo 220 ka hatramin'ny 9. Salamo milaza fitarainana mafy noho ny fahoriana, ary saorana noho ny fahafahana sy filazana ny androsoa ny fanjakan'Andriamanitra. Mitaraina amin'ny tompony mino noho ny fahatapahany fifandraisana aminy. Izany ry havana. Mitaraina amin'ny tompony mino noho ny fahatapahany fifandraisana aminy. Andriamanitro, nahoana dia mafoy ahy ianao? Isan'ny zava-mangidy indrindra eo amin'ny fiainana fahafantarana fa tapaka tanterina fifandraisana amin'izy Tompo. Ny fahatsapana fa tao mahafoy ny mpanompo ny Tompo. Mazava fa nyheriky ny olona mihevitra mampisaraka azy amin'Andriamanitra. Niariary zany. Fa rehefa nitondra ny fahotantsika teo amin'ny fijaliany Jesosy, dia tao nafoy azy Andriamanitra iray. Izany ihany lalana hamonjeny antsika. Rehefa vitan'i Jesosy ny famonjena ka totoza ny hiraka ny tanterahany, dia indriza ankehitriny mipetraka eo ankavanan'Andriamanitra iray. Ilaina ny miazona hatrany ny fifandraisana amin'ny Tompo. Adintsika ny mangataka mba hampirindra hatrany ny fifandraisana amin'Andriamanitra. Manontania tena, raha misy elanelana aminy. Mitaraina amin'ny Tompo mpino noho ny faniratsirana atao amin'ny mpiara-monina. Izany koa ry havana ny tazana eto. Izay rehetra mahita ahy dia manaraby ahy. Hiteto ireo teny fanilikiliana, fanambaniana, faniratsirana, ary fararabiana samy hafa nataon'ny mpiara-monina. Nandalovan'i Jesosy ihany koa izany. Ary azo lazaina fa faminaniana amin'ny tranga izay tsy maintsy hatrehina amin'ny fitondrana ny azo fijaliana. Mampioana antsika ry havana, izao voalaza eto izao, fa fomba ny zavatra ny fisian'ny fotoan-tsafatra samihafa. Tsy atao mavakina mampamoifoy ireny, fa ny mitsaka no atao. Miala amin'ny fahalavony ary manohy ny fanompoana amin'ny fanantenana. Raisany ry havana, ho voninahitr'Andriamanitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitro, misaotra ny amofinaina ny menao anay izay milaza fa Andriamanitra azo hitarainana ianao noho ny fahatapahany fifandraisana sy noho ny faniratsirana ataon'ny mpiara-monina. Vavaka aminao izay amin'ny asa nomenao anay velomanay. Ianao no anavaonay hatrany amin'ny fifandraisana amin'ny mpiara-miasa. Tompo, mio asa ireo mitady izany. Tompo, vavaka aminao izay ho andreo marary mila ny vavaka ikoa. Atsoro ny tananao ny endriny roho sy ny aretina rehetra amin'ny fanasitrana. Toa ny asa fitsabony. Atanjao ireo azony manjo. Ampio ireo mareo sikolona sy sahirana. Tsondrovy ireo mpikatrana. Mitahiany amin'ny azakazaka ataonay. Ka amparezinonay amin'izay ataonay sy ny fikasanay rehetra. Tahio ny fianarana, ny fitezana ataonay. Tompo, vonjeo firenenay, eny avotsy zahay. Anaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay izay vavahanay, no angatahanay izany. Miaraka amin'ilay vavaka nampimbonina anay manao hoe
ranay eo izay ny an-danitra ho masiny anie ny anaranao ho tonga anie ny fanjakanao atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny an-danitra mihony anio izy anona sahaza ao anay ary mamela ny elikay tahaka ny namelanay izay meloka taminay ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy fa manafany amin'ny ratsy fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra marak'izay amen. Raha izay fotoana riavana nitsodrana tolotra anao aminaran'i Jesosy Kristy mpamonjy antsika. Hitanao ny tompoka ambinina sy ho salama amin'ny zavatra rehetra ny ianao tahaka ny anambinana ny fanahinao ihany. Amen. Ho n'Andriamanitra eto ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.